Ireo santionam-bavao aranao eto amin'ny radio tele anakay anio. Eo amin'ny tsy fandriam-pahalemana, navorotra ireo mpakan-keriny Omaly Arivo, ireo efa mianaka tany Briville tsara tanàna. Eo amin'ny tsy fandriam-pahalemana eto an-tampitanàna ny Mahajanga kosa, telo mirahalahy no tratran'ireo polisy pirenena, nandritra ny opération d'harcèlement, fidinana ifotony eny amin'ireo faritra mena rehetra eto an-tampitanàna ny Mahajanga. Ny lohatenim-baovao izay hoarahanao anio eto amin'ny RTN. Raikitra ny fidinana an-dalambe ho an'ireo mpikambana ao amin'ny Otivy izay very vola efa manontaonany izao. Eo amin'ny tontolo politika, tsy marina ny feo miely fa niala tsy ho mpikambana ao amin'ny HVM ny lehibe ny faritry Melaky. Ireo no santionam-baovao arahanao eto amin'ny radio telenakay miaraka amin'ny Wilira no Menjanahary. Miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompoklasy tompokovavy amin'izao fotoan'ny fampalalam-baovao atoandro ny radio telenaka izao, ary manasantsika rehetra ihany koa anaraka hatramin'ny farany antsipirim-baovao amin'izao andro ny zoma fa 7/20 ny volana jolay ataona 8/18 izao. Fa eo amin'ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana no entsika misantatra ny vaovao amin'izao atoandro izao. Anisan'ny resaka niteraka resabe teto Madagasikara ny mikasika ny fakanan-keriny ireo olona misa efatra atao tsara tanàna ny tanàna antsoina hoe Briville, araka ny voalaza ny tompon'andraikitra avy ao amin'ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao dia efa tafaverina eny amin'ny fiarahamonina misy azy ireo olona efatra izay natao takalonaina ho an'ireo jolay ireto, ny taky vola mitentina azato tapitrisa ariary ireny olona ireny. Amin'izao fotoana izao dia misy ny volana loha nafahana nahazo ireo olona efatra ireo. Tsara ihany koa no mampahafantatra ahafahan'ny ampisolovava asy ny mpitandro ny filaminana no anisany nafahana name ity raharaha izay nisy teny tsara tanàna ity. Hoarantsika ny fanampanazavana. Omaly no navoditr'ireo olona mpakan-keriny ireo efatra amin'ny rahalahy mianaka mpanamboatra lalana mpiasan'ny Croma nisy nankan-keriny tao Briville tsara tanàna. Nisy ny fifanarahana teo amin'ireo olona mpakan-keriny ireo asy ny solombavam-bahoaka ny tsara tanàna ary ny tale jeneraly ny Croma ny amin'ny tokony andoavana ilay vola mitetina zato tapitrisa ariary izay nitakiny ireto olon-dratsy ireto raha nitatitra azo avy amin'ny zandarimariam-pirenena. Mahafantatra moa izany a nisy mpiasan'ny Croma ilay nolan-keriny tany tsara tanàna tany Andriamena tamin'ny alasinay 23 de Omaly malelaka misy no tafavoaka izy ireo efatra le mpiasa tafavoaka Soamasara, Salamasara, Sisinanina. Ny azombara olo dimilahy no mitazona an'zareo tanatin'izay andro visivisy zay teo andro de nisy ny fampiresahana teo amin'ny lehibeny Croma sy ireo mpitana mpakatakalinainareo de Omaly zany ro tena raikitra ny fampitsorana de tafavoaka Soamasara izy ireo. Nisy fandoavam-bola de volandray aloha de rakisiny fa tsy fantatro ny tena nalohan'zareo. Fa tetsakilan'izay dia nitantarany antony nanaovany ireto olona ireto ny fakanan-keriny ireo lasibatra ary ny fantantaran'izy ireo. De zava-nisy zany raha ny asombisomby ny azoko lazaina de milaza zany reo olona reo hoe tsy faly ny fanaovana ny lalana rety Andriamena makany saratanàna. Zay ny filazan'zareo hoe depute o no saika atin'zareo nalaina fa depute sandreo depute asana Croma no nalaindreo ary zareo de mampitandriny hoe saza tao iny lalana iny satria ny fahavitany io lalana io zany manamoramora ny fivezivezena, manamoramora ny intervention ataona force de l'ordre raha misy zavatra mitranga amin'ny parti no aksa io a kredandreo zany de milaza fa tsy faly amin'ny anaovana an'le lalana. Raha ny fanazavana azo atrany dia efa fantatra ireo dimilahy nanatanteraka izao fakanan-keriny izao ary efa eo ampikaroana azy ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao.
Omaleriva no tafaverina tamin'ny fiarahamonina misy azy ireo olona efatra nisy makankeriny ireo ary nisy ihany koa ny fety izay natao famonoana omby mba aofan'ny fankasitrahana any mpitandro ny filaminana asihy ny fandraisana ireo olona efatra izay nalainy dalo ankeriny ireo fa eo amin'ny tontolo ny fampandriana fahalemana eto Madagasikara manerana Madagasikara dia misy ny etsika ataon'ny mpitandro ny filaminana anaovana etsika sy fidinana ifotony amin'ireo toerana azo lazaina fa mafampana eo amin'ny sehetry ny tsy fandriam-pahalemana izay ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga manokana dia nisy ny vokatra azo tamin'ny fidinana ifotony nataon'ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny polisy pirenena amin'ny toerana mafampana eto amintsika teny toerana sitraka Rarinjatovo. Namokatra ny etsika ho an'ny mpitandro filaminana avy eo anivon'ny polisy pirenena nandritra ilay opération d'harcèlement ataon'izy ireo omaly. Voalohany amin'izany ireto tovolahy miisa roa ireto izay nanatanteraka asa fanendahana mpivarotra sigara mandendeha teny amin'ny fokontany arantany fahadimy amby roapolo ny volana jona lasa teo. Izany nahitana vokany izany opération atao amin'ny polisy pirenena eto anatin'ny tampon-tanàna Mahajanga. Ao anisan'izany dia ireto tovolahy roa lahy ireto izay efa voaroiroy tamin'ny 25 juin teo nisy fanafina nataon'ireto tena faritra Aranta izay mpivarotra sigara miaraka amin'ny vola maromaro ny azon'zareo tamin'izay ka namany iray no efa tsatsa tamin'ny anjonio any ka nitoy ny fanadiadiana nataonay dia voasambotra izy ireo lahy reto a taorina ny fanadidiana nataonay ary anatin'ny opération iny. Narara mafy ilay tovolahy voalentaka tamin'ny fotoana io ary vola mitentina 2 million de francs aniaraka tamina karitosina sigara maromaro no lasan'izy ireo tamin'izany. Ny iray tamin'izy ireo efa voasambotra ka izao roa izao sisa izao voasambotra izao indray. Tsy izay ihany anefa fa mbola tratehaka nandritra io etsika io ihany koa ity tovolahy antsoina hoe dadakely ity. Manoloana izay ihany koa ny entina izay polisim-pirenena tena mifaritra tsara rano sy ny manodidina an'iny izay ainoany ny vahoaka, ny fitaraina, misy fanendana, misy vakitsahana, misy fandrombana amin'ny toerana iny amin'ny alina ka rehefa nanao fidinany fotsiny izay dia misy andehan'olona maromaro tamin'izay a andeha anao fikasana anao asa ratsiny ary rehefa tonga mitanjo ny filaminana dia nitsoaka zareo ireo ka ny ray tamin'izareo no voasambotra ary natsatsarana n'io saribasika ilalao io izay entin'zareo manao zany asa ratsin'izany. Mariko toa fa io saribasika io dia manana endrika toy ny kalakinikovy fa entin'zareo entina fampihoroana fanaovana ny asa ratsiny. Manoloana an'izay mihitsiny misintona antsika saintsika vahoaka mba hampandre mpitandro ny filaminana amin'ny fotoana ara-dalàna mba hahafana manenjika ireo mpanao ratsy ireo. Maro dia maro izy ireo niaraka teny amin'ny fokontany tsararano tamin'ny fotoana io fa ity dadakely ity ihany aloha no tratra amin'izao fotoana izao ka mbola mitoy ny fikaroana ireo namany. Ireto telolahy ireto kosa dia ho atolotra ny afampanoavana amin'ny tsy andro an'io ity. Ho an'ny mpitandro filaminana indray kosa dia mitoy hatrany ity etsika d'harcèlement ity izay araha manao amin'ireo mpitandro filaminana rehetra manerana ny Madagasikara. Izay no vokatra azon'ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny polisy pirenena eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Araka ny voalaza teo dia mbola mitohy ny etsika ny fanaovana savahao asy fidinana ifotony ataon'ny mpitandro ny filaminana amin'ireo toerana mafampana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Azony rehetra atao ihany koa no miantso mivantana ny mpitandro ny filaminana raha ohatra mahita ny fandikan-dalàna asy ny trangana tsy fandriam-pahalemana misy eny anivon'ny fokontany izay. Fa eny amin'ny fokontany ny tsararano nosy kely kosa dia nisahotaka ny mponina teny an-toerana tamin'ny fanenjehana olona izay voalaza fa mpangalatra avy amin'ny toerana hafa saro ny mpitandro ny filaminana sy ny fokon'olona eny amin'ny fokontany ny tsararano nosy kely izay lehilahy voalaza fa mpangalatra io teny an-toerana anisy rasy mandimby. Lehilahy iray no nosamboriny mpitandro ny filaminana avy amin'ny polisy nasionaly teny amin'ny lalana pave baranene tsararana nosy kely ny maraina ny zoma 27 jolay. Voatonona ho nangalatra avy tany amin'ny komina ny Mahajamba io lehilahy io ka nifanena tamin'ilay olona izay nilaza fa lasibatry n'izany halatra izany tao amin'ny fokontany ny tsararano anosikely. Nisahotaka ny vahoaka
nandritry ny fifanenjehana nisy tao anatin'ity fokontany ny tsararano anosikelyity. Nandritry ny fotoana nanenjehana ny olona io anefa dia nisy polisy iray nandalo teto antoerana, nahita ny zavantranga ka nandray fepetra tandrify azy avy hatrany izany mpitandro ny filaminana izany. Mitantara ny fizotrany zavantranga ny lehibe ny fokontany ny tsararano anosikely. Nisy tokoa ilay olona nifanenjehan'ny olona avy any, natao mpangalatra ilay izy. Ka rehefa izay koa moa anatin'ny manao zavatra ty anaty fokontany aty miaraka amin'ireo polisy, mifanena aminay mihitsy zany ilay mpangalatra. Mifanena aminay dia tonga dia efa nisamborona. Ka rehefa nisamborona zany ilay mpangalatra, mandesina miakatra ambony satria izay moa andeha mbola andeha natanteraka an'ilay mission sekataonay taty anatin'ny fokontany zany. Nampidirina anaty tômôbily izy dia nitazonona tao aloha. Dia nandeha natao aloha ilay mission seka andeha hatao aty anaty tanàna. Kanjo moa ny voro marobe le olona fa hoe ny dina anatin'ny tômôbily ao le olona ohatran'izao reo maro zany resaka ataon'olona. Nefa n'le izy mpangalatra tratra dia nisamborona dia nalefa anaty tômôbila dia lasa ndray zany zay nandeha namonjy an'le asa seka ataonay tany ambany anaty tanàna any dia hoe miverina zay dia andesina any amin'ny santé any any amin'ny poste de polisy le olona. Kanjo moa tonga zany ny moregy dia efa tonga dia efa nampitondrana ny moregy zany le olona. Ankoatr'izay, betsaka ny mpangalatra sy mpanendaka ato amin'ny fokontany ny tsararano anosikely efa voasambotry ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao. Tamin'ny sabotsy 20 jolay sy ny alarobia 20 jolay teo ohatra efa nisy ny voasambotra, mbola mitohy ny fisafoana ataon'ny polisy nasionaly ao anatin'ny fokontany ny tsararano anosikely amin'izao fotoana izao. Ny ampandry fahalemana n'ity fokontany iray ity no tanjona ho iatrany ny fanazavana. Izay no zavanisy teny amin'ny fokontany ny tsararano nosikely amin'ny faritra Tsarana izay Jolay izay, ary mbola ao anatiny manao savahao ihany koa ny mpitandro ny filaminana ho an'ireo izay mpanendaka tafiditra ao anatin'ny fokontany ny tsararano nosikely izay. Fa ny toejavanisy teny amin'ny lapantanàna ny Mahajanga androany maraina kosa dia nidina an-dalambe ireo mpikambana ao amin'ny Otiva Boeny androany maraina mitaky ny volan'izy ireo. Tsara moa ny manamarika fa efa maro ny dinga sy ny fangatahana nataon'izy ireo mba hamerenana ny vola ho an'ireo mpikambana ao amin'ny Otiva Boeny izay. Hatramin'izao tsy mbola misy ny vokatra sy ny famerenana ny volan'izy ireo, ka izany indrindra no antony ny fidinana an-dalambe izay nataon'izy ireo ka natonga ny fitoana ny fiara sy fatapahany lalana teny amin'ny lapantanàna ny Mahajanga mba ho fanairana ho an'ireo tompona ndraiky mpanjakana eto an-tapitanàna ny Mahajanga sy ireo rehetra voakasika amin'izay olona ny Otiva eto an-tapitanàna ny Mahajanga izay. Ateny anterana Aldo Rakotoarlala. Nipoaka ny sarimbilany raikitra ny fidinana an-dalambe ho an'ireo mpikambana izay very vola tamin'ny Otiva Boeny. Isan'ny antony izao hetsika izao ny fitakian'izy ireo ny famerenany volany izay nitoerizina tamin'ny Otiva. Raha ny fantatra mantsy ankehitriny, efa matratra 3 taona izao no naverezany volany ireo mpikambana rehetra. Tapaka tanteraka arak'izany ny lalana manoloana ny prefektura ny Mahajanga ny zoma maraina 17 Jolay 2020. Raikitra androany moa zany a ny resaka mahakasika ny fidinana an-dalambe amin'ny resaka Otiva Boeny ity, zay tsara ho marina fa tsy tafaverin'zareo le volan'olona napetraka tao amin'zareo. Dia nidina an-dalambe androany zany zahay rehetrarehetra. Ny zava-misy anefany a, monsieur le préfet moa tsy eto a, adjoint zany no teo, dia nanao tatitra zareo ao amin'ny administration provisoire azonareo fa tsy vaolana zany nytenen' zareo fa mbola olana, satria mbola tsy voasoni le taratasy a zay mahakasika ny famahana ny Otiva Boeny. Ka zay natonga zahay ny teny hoe zahay tsy mila resa be, zahay mila ny volanay a, ary zahay a dia mila voasonia le taratasy azahoanay vola. Zay ny mahatonga zahay a tsy miala eto a raha tsy voasoni zahay taratasy a mahakasika ny famahana ny olana Otiva be. Tsotra le izy a, tsisy ambadika politika fa volanay ny katso a dia mitaky ny volanay. Tsotra ny fangatany reto mpikambana reto dia ny amerenany ny volan'izy ireo satria efa sahirana tanteraka izy rehetra ankehitriny. Ny antenenay tompoko dia noho ny fahasahiranana sy ny vola zay mba nieritreretinay na ampirimina itsonjovanay mivody andromerika, dia indriso matsy fa nalain'le tsy valahara tsy vakiatatra lasa ny volanay, ka malahelo zay amin'izao fahasahiranana zao. Zanaka anay tsy mianatra, tsy mianatra tsy fidiny satria ny vola
nitsy ko no an tsomatao atody mangataka amin'ny fanjakana izay andrindra amin'ny filoha pirenena prime ministre vaovao mba hijery akaiky aingana dia aingana ny vahaolana fa maty zahay tsy mianatra ny zanaka tsy mihinakanina fa mihinana mahogo isan'andro isan'andro tena diana hoe misika ho amin'ny otivany volanay telo tao zay taona roa satra ny volanay lasaka gnanahy na malahely avy zay nahatonga anahy etoa io mamitaky eny io ahay ary sy miala etahay lasy miboaky io zay dianay etoa azafady tompoko misaotra besaky nangala hevitra anay am'izay io volanay aminao ativa atao avao lega ge naniny leragankya hoe ativa tana zany e niaratsy kombakomba amin'io raha azafady miaratsy kombakomba amin'io ativa tana io aza lafa nianazy izy nanokafany an'io misa dimy alina ny isan'ny mpikambana izay nametra bola tao amin'ny otiva boeny ka ampahany amin'izy ireo ihany no tonga nanao izao fihetsiketsehana izao izay no zava-misy teninihy nanoloanany lapantanàna ny mahajanga androany atreto aloha tsy mbola nisy vokany fitarainana nataony ireo mpikambana ao amin'ny otiva boeny izay andrasandrehetra kosa ny to ny rara asy ny fitokonana izay ataon'izy ireo misy ihany koa ny filazana izay voaray tamin'ny ti atoandro ity ho rahantsika vetivety ary ambaraza secretnao io tsegne anonane filazana ny fibasoma eto mahajanga dia mikarakara braderie lehibe ho antsika rehetra ahitanao divers articles quincaillerie toy ny sanitaire ho hitanao ihany koa ny robinetterie sy ireo karazana entana maro samihafa misy ao amin'ny fibasoma rehefa entana amin'ny quincaillerie dia ho hitanao avokoa braderie lehibe eo anoloan'ny fibasoma mahajanga be ampitan'ny gendarmerie ny zoma fahatelo sy ny sabotsy fa efatra ny volana aogostra izao tontolo andro io an metoy ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao fa eo amin'ny sehatra politika kosa mandeha ny resaka fa nametra-pialana tsy isan'ny mpikambana ao amin'ny antoko SVM intsony ny lehiben'ny faritry ny Melaky raha ny nambarany androany tamin'ny antso antarbi dia tsy marina ny filazana ny fametra-pialana tsy mpikambana ao anatin'izay antoko SVM izay fa mbola mpikambana izy atreto raha ny nambarany ho arantsika ny fanampanazavana iarantsika amin'ny sitraka Rarinjatovo tsy marina ny filazana fa nametra-pialana tsy hompikambana ao anatin'ny antoko HVM intsony ny lehiben'ny faritry Melaky Andriamatoa Gitolsain io ny nambarany manoloana ny fipartahany vaovao ao amin'ny tambajotra serasera maro samihafa ary anisan'izany ny tambajotra a Facebook iarabany vahoaka rehetra izay mipetraka eto afaritany mahajanga fa indrindra tsika eto mahajanga misy vaovao izay aparitak'olona amin'ny Facebook laza fa miala tsy ho azo vaimatony lehiben'ny faritry Melaky ka dia zaho mihitsy zao a no manao fanambarana eto anatrehan'ny vahoaka rehetrarehetra ato anatin'ny faritany mahajanga za Dolcin Giavely zay coordonnateur ny HVM amin'ny faritry Melaky de tsy miala izany any tsy hiala velively amin'ny maha coordonnateur ny HVM ay amin'ny faritry Melaky ary zaho no mbola mitantana anio HVM io ka dia lainga afahafotiny angalana barakay na misy pepika ambadika zay ataony olona sasany zay tsidiay na koa tsy dia ny antoko HVM mba irobirobo amin'ny faritry Melaky igny a no manaparitaka zavatra sana amin'izany fa dia tsy azy amiko zany fa manambara aho aminareo ary zao ny fanambarana ofisiel apetrako fa dia tsy miala aho amin'ny HVM ary zaho ny coordonnateur ny HVM amin'ny faritry Melaky nanambaritra any ity ampitarika any antoko HVM any amin'ny faritry Melaky no sady lehiben'ny faritra ity fa tokony ho saziana ireo rehetra manaparitaka io vaovao tsy marina io raha ny antso antarbi ny fanaovana tamin'ny hatrany
Mafampana ny raharaha politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, dimy ambin'ny folo minitra teo eo dia nanao fanambarana i Andriamatoa Rivo Rakotovao tao Carleton afa tsy ao anisany mpikambana ao amin'ny antoko HVM Aitsony i Andriamatoa Rivo Rakotovao izay filohan'ny antoko HVM eto Madagasikara, raha ny nambarany tamin'ny mpanao gazety tao Carleton Antananarivo dimy ambin'ny folo minitra teo eo no nanaovany izay fanambarana izay. Atreto izany dia tsy hoisan'ny mpikambana ao anatin'ny vondrona politika HVM i Rivo Rakotovao raha ny fanambarana nataony androany maraina. Atoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao eo amin'ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana. Ny faritra ny Amborovy no anisan'ny faritra nafampana eo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana tato ato izay. Nisy ny fandraisana fanapa-kevitra nataon'ny lehiben'ny fokontany sy ny komitim-pokontany ary ny mpitandro ny filaminana mba hampandriana ny fahalemana eny an-toerana. Hoarantsika ny fanapahan-hazavana hiarantsika amin'ny sitraka Ranjatovo. Tsy mitanjapotsiny ny fokontany Amborovy manoloana ny vakitrano niseho atao amin'ny fokontany tamin'ny tsy volana Jolay ity. Nanatanteraka fivoriana ireo komitim-pokontany izay revana vahaolana sy hitodrana izay filaminana izay mba ho tombontsoam-bahoaka ao an-toerana. Ny fanapaha-kevitra mikasika amin'izay zany a, tsy maintsy mandray anjara ny fokontany ary anatin'ireny sekitera ireny mihetranganyny anatra zany a, misy sefo sekitera dia avy etrany koa moa reo zany de efa mandray ndraikitra koa satria misy ankimaso bokon'olona ao ary zay koa misaorako ny fokon'olona zay atao anatin'ny fokontany zany raha vao misy tranganjavatra ohatran'ireny de tonga de mandray anjara ary ohatran'izay koa ny mpitandro ny filaminana zay aty anatin'ny fokontaninay a de misaotra andreo koa fa tena manao ny adidindreo mihitsy andreo. Mandry tsy lava aloha nimponina ao amin'ny fokontany Amborovy raha ny fitarainana azo eo anivon'ny fokontany ka misy ihany koa ny fiaraha-miasa eo amin'ireo mponina sy ireo mpitandro filaminana ao an-toerana mba hamongorana ireo mpanao ratsy raha ny vaovao voalaza trany. Raha tsy ahivina dia vakitrano isa roa no niseho tao an-toerana tamin'iny volana lasa iny. Izay ny eny amin'ny fokontanyny Amborovy fa ny fampandrosoana ny kômina kosa dia manatanteraka fivoriana ireo ben'ny tanàna atao amin'ny faritra boeny amin'izao fotoana izao, fivoriana izay hafanao isam-bolana izay tarihiny lehiben'ny faritra boeny ity fivoriana ity. Ny jerevana ny mba hampandrosoana ny kômina atao amin'ny faritra boeny no anisan'ny antony ity fivoriana ho an'ireo ben'ny tanàna atao amin'ny faritra boeny ireto. Hoarantsika ny fanampazavana iarantsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Miompana tanteraka amin'ny fampandrosoana ny faritra boeny ny fivoriana ara-potoana fanaon'ireo ben'ny tanàna rehetra atao anatin'ny faritra boeny sy ny lehiben'ny faritra izay mitarika izany. Noresana manokana tamin'nyity fivoriana ity ny seampiariana charbon sy ny lalàna vaovao izay mikasika azy. Teo ihany koa ny fampiasam-bola eny anivon'ny kômina tsirairay avy sy ny fotodrafitrasa izay hopetraka any amin'ireo kômina ireo. Anio zoma fa 7 ny volana Jolay 2020 no nanaovana fivoriana io tamin'ny efitrano fivoriana eny amin'ny bloc administratifa ny Mahajanga. Dia ny loha hevitra hodinina androany dia makasika ny voalohany indrindra makasika ny arrêté régional izay feny charbon, fitrandrana charbon, zany hoe navozina moa ilay arrêté dia amin'izao fotoana izao efa mety le izy dia hanazavan'izay ny tompona andraikitra eo anivon'ireo tompona andraikitra ny kômina satria manana andraikitra ao anatin'ny izany ny kômina, ny ireo fokontany, ny VOI any amin'ny toerana izay trandrana charbon any ka tsara afantarany ireo maire azy ireo ary mba handraisan'ireo andraikitra ihany koa amin'ny fampiarana an'io arrêté io. Eo dinina eto ihany koa resaka momba ny budget programme izay hoe fampiarana ny budget programme ho an'ny kômina mitambatra ao anatin'ny OPCI Soamiray izay tambaran'ny kômina maromaro, kômina rurale maromaro amin'ny faritra Ambatoboeny sy manodidina eny. Dia jerena ihany koa mikasika ny momban'ny plateforme Blakaize vaovao, tsy maintsy atsangana androany ihany koa ny mpikambana ao amin'ny plateforme Blakaize vaovao satria hatramin'izay moa izy io natoritory efa natsahatra le mpikambana teo aloha dia nisy komite ad hoc no natsangana dia le komite ad hoc izay nitarian'ny région sy ny tompona andraikitra vitsivitsy ny tantana azy dia amin'izao fotoana izao tokony apetraka ny plateforme Blakaize vaovao. Dia farany
androany koa ny zarana andreo taratasy avy amin'ny secrétariat général ny fera ho andreo commune vitsivitsy na hazo famatsiana amin'ny fond d'entretien routier. Tsy nijanona teo ihany nefa fa noresana mandritra izany ihany koa ny fampandraisana anjara ireo kommuna tsirairay avy ato anatin'ny faritry Boeny amin'ny foire ekonomika Boeny Mionjo amin'ny ity taona 2020 ity. Izay zany no hetsika ataon'ny ireo ben'ny tanàna atao amin'ny faritra Boeny amin'izao fotoana izao mba hoentina mampandroso ireo kommuna misy azy ireo. Narantsika omaly tamin'ny fotoana ny fampalalam-baovao hariva ny fanentanana ataon'ny pastera ny fanahany voninahitra paster Isidore ao amin'ny fiangonana izay fanahany voninahitra izay dia mbola mitohy araka izany ny hetsika ataon'izy ireo ny ataon'ny paster Isidore d'or avy ao amin'ny fanahiny voninahitra izay arahantsika amin'ny teknisiana ao ambadika ao ny filazana manaraka. Gagaza jeriko very aminao iny loatra maginao io bebe ambaraza secretnao io tsegne anonane filazana ny fibasoma eto mahajanga dia mikarakara braderie lehibe ho antsika rehetra ahitanao divers articles quincaillerie toy ny sanitaire. Ho hitanao ihany koa ny robinetery sy ireo karazana entana maro samihafa misy ao amin'ny fibasomba. Rehefa entana amin'ny kankahery dia ho hitanao avokoa. Braderie lehibe eo anoloan'ny fibasomba Mahajanga be, ampitan'ny gendarmerie, ny zoma fahatelo sy ny sabotsy fahaefatra ny volana aogositra izao, tontolo andro io an. Atoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao fa eo amin'ny fampiroborobona ny tanora kosa nisy ny atrikasa sy fanomezana fiofanana ho an'ny tanora eto an-tanàna ny Mahajanga amin'ny fananganana ny fikambanana ho ara-dalàna sy ara-panjakana ny teny amin'ny Barday no nanatanterahana izay fivoriana ho an'ny ankizy sy ny tanora mba ahafahan'izy ireo manangana fikambanana ara-panjakana sy manara-dalàna teny an-toerana Anisy Rasimandimby. Tombony maro no azon'ireto tanora ireto izay niatrika ny fiofanana mikasika ny fomba fananganana fikambanana mijoro ara-dalàna sy ara-panjakana. Tena manan-danja be zany le formation nataonay ity satria maro be zavatra natao tao. Io zany le fikambanana le ohatra zany amorona fikambanana io ke zany maro be tapearana. De tato amin'ny formation tato zany nahitako an'izany hoe fikambanana manara-dalàna zany. Maniry zany zaho mba ho anangana fikambanana amin'ny fokontany misy anaka. Zaho sao tsy nafantatra hoe rehefa morona fikambanana zany de mila mandeha amin'ny bureau-n'ny jeunesse. Zaho sao tsy nahay hoe mandeha amin'ny préfecture. Kaizy zany misy an'izany hoe rehefa mamorona fikambanana zany mila hoe mavita taratasy ara-dalàna. Eritreretiko zany izara amin'ny mpiaramonina misy anakahy zany za de mizara amin'le mpianatra miara-mianatra aminakahy ohatra amin'ny association amin'ny université zao de afaka mizara zany zaho rehefa miala veto. Io zany ohatra ny karazana espace de concertation ho an'ny tanora mba fahana hoe mampitombo ny développement personnel ny tsirairay satria maro ny association mijoro fa hoe ohatra hoe miseho kely a de tsita miseho de tsita fa zavatra ohatra zao entina mba hirenforcena zay hoe pérennisation ny association zay améliore kokoa ny développement personnel satria anatin'ny zavatra io a misy ny resaka hoe organisation sy ny planification des activités fa tsy hoe ny sasany mantsy ny association sasany hoe association antsika andehana opération zao fotsy fa tsy voafaritra mazava hoe inona ny tena hoe PTA na plan stratégique annuel an'le association zany hoe ny association raha vao manana an'io drafitra anankiray io a afaka mise referé amin'izay zavatra ny soratana izy zay ngamba hitako hoe tena mampiavaka ny tamin'ity formation ty. Misy ny fizarana sertifikat tamin'ny faranyity fiofanana ity ny zoma 7 jolay marihina fa ny sampandraraparitry ny tanora sy ny fanatanjahantena eto amin'ny faritry Boeny no mikarakara an'izao fiofanana momba ny fananganana fikambanana ho an'ireto tanora ireto izao.
Nanomboka ny latsinainy hatramin'ny androany zoma no nanatanterahana izay fiofanana ho an'ny tanora mba hahafahan'izy ireo manangana ny fikambanana ara-dalàna sy ara-panjakana izay. Fa eo amin'ny vaovao nasionaly kosa dia tanterahana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny fivoriam-be ny firenena afrikana mivondrona ao anatin'ny numerika izay antsoina hoe fivoriam-be ny afrikana ny paositra izay tanterahana eto Madagasikara. Ny filoham-pirenena malagasy Hera Jaunary Mampianina no anisan'ny mitarika ity fivoriana ity. Maro ireo olom-panjakana tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao mifampidinika amin'ny resaka numérique na ny akajy mirindra ho fampandrosoana ny Madagasikara sy firenena ato Afrika. Ho arantsika ny fanampanazavana. Ny sokafana omaly ny fivoriam-be tsy ara-potoana fahadimy ho an'ny vondrona afrikana ho an'ny paositra. Ny filoham-pirenena malagasy Hera Jaunary Mampianina no nanokatra izany tamin'ny fomba ofisialy. Raha ny nambarany dia zava-dehibe eo amin'ny fampandrosoana ny firenena ny fampiasana ny kajy mirindra na ny numerika izay tsy afa-misaraka amin'ny vina ny fisandratana 78. Ho fanavaozana ny rijateny ao anatin'ity sampandrara afrikana ity no antony ny fivoriana tsy ara-potoana izay tanterahana eto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao moa efa misy latsoana hoe fampandrosoana ny eo amin'ny lafiny ara-bola. Hitantsika zao fa hoe efa azo atao zany no mandefa vola amin'ny alalan'ny telefona. Efa azo atao ny fa manao varotra amin'ny alalan'ny telefona. Izany zany a dia zany rehetrarehetra zany a no diniana ao anatin'izao a conférence izao mba ilazana antsika zany fa tena efa mivoatra be ary mivoatra aingana di aingana ny tontolon'ny paositra ao anatin'le hoe kajy mirindrana le numérika io zany a ka dia zay no atrehana ary tsika malagasy sy eto Madagasikara efa tena tafiditra ao anatin'izany mihitsy. Firenena 70 amin'ny firenena 50 mpikambana no tonga eto Madagasikara miatrika ity fivoriam-be tsy ara-potoana ity. Anisan'ny tombony ho an'ny Madagasikara ihany koa ny fahatongavan'ny ireo olom-panjakana ho an'ny firenena 70 izay manatrika ny fivoriana tsy ara-potoana izay mifantoka tanteraka amin'ny numérika na ny kajy mirindra. Ny tompony azon'ny Madagasikara amin'izany dia ny fampiroborobobona ny teknôlôjia sy ny numérika izay tsy afa-miala amin'izany ny fampiarana ny vina ny fisandratana 78 raha ny voalaza ny filoham-pirenena malagasy Hera Jaunary Mampianina. Ary nahatonga solotena avokoa ireo firenena 70 amin'ny firenena 50 izay mikambana ao anatin'ny fikambanana Afrika ho an'ny paositra na ny numérika izay. Mbola mitohy arak'izany ny fivoriana tsy ara-potoana ho an'ny firenena ato Afrika izay filoham-pirenena malagasy Hera Jaunary Mampianina no mitarika izay fivoriana izay. Ho arantsika vetivety aloha ny filazana ao ambadika amin'ny teknisianinao. Gagaza jeriko very aminao, iny loatra mazinao io bebe, ambaraza secretnao io tsegne. Filazana ny fibasoma eto Mahajanga dia mikarakara braderie lehibe ho antsika rehetra. Ahitanao divers article quincaillerie toy ny sanitaire, ho hitanao ihany koa ny robinetery sy ireo karazana entana maro samihafa misy ao amin'ny fibasoma. Rehefa entana amin'ny kankahery dia ho hitanao avokoa. Braderie lehibe eo anoloan'ny fibasoma Mahajanga be, ampitan'ny gendarmerie, ny zoma fahatelo sy ny sabotsy fahaefatra ny volana aogostra izao. Tontolo andro io an. Izay no filazana voaray fa ho arantsika ny vaovao maresaka any ivelany izay arantsika amin'ny Aldo Rakotoarilala. Tovolahy iray naratra mafy noho ny fanapoahan'ny bomba teo ivelany trano fiasan'ny masovoa amerikana any Pekin any Chine. Nialaka misy maraina teo no nanao io tetidratrin'io ilay tovolahy ka izy ihany no naratra fa tsy misy olona hafa voa teny amin'ny lalana. Efa noentina aingany eny amin'ny hôpitaly io tovolahy io nanaraka ny fitsaboana sahaza azy. Raha ny filazan'ny polisy teny an-toerana
tsy dia natahorana ny zavan'iseho satria tsy tafiditra tao anaty fefy misy anyity masovay mierikanina ity ilay tovilahy fa teo ivelany ihany voahenina amin'nyroapolo taona monja izy teratany mongolia izay nanana fikasana anapoaka bomba evelany trano fiasany masovay amerikanina any pekin atreto tsy fantatra mazava ny tena antony naniraka ity tovilahy ity anao ifanapoana bomba io tsy fantatra ihany koa izay olona mety ho naniraka azy tamin'izao asa ratsy nataon'izao. Izay ary no afaka natolotra tamin'ity androany ity fa anisan'ny vaovao ny songadina androany tamin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ny fiverenan'ireo olona efatra nisy nakankeriny teny amin'ny tanàna ny Breville any Tsaratanàna tavaverina eny amin'ny fiarahamonina misy azy. Eo ihany koa ny vaovao izay mbola vao mafana amin'izao fotoana izao ny fametra-pialan'ny Andriamatoa Rivo-Rakotovao tsy ho filohan'ny antoko HVM eto Madagasikara. Tao amin'ny Carlitaona no nanaovana ny fanambarana tamin'ny fomba ofisialy ny fametra-pialany tsy hoisan'ny filohan'ny filohan'ny antoko politika HVM eto Madagasikara izay fa mbola hoarantsika eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao hatrany ny antony nanaovan'izay fametra-pialana izay. Anisan'ny ihany koa narahantsika tamin'ny fotoana ny fampalalam-baovao alina omaly ny fitaom-pivavahana izay ataon'ny pasteur Isidore avy ao amin'ny fiangonana afanahan'ny voninahitra eto atapitanàna ny Mahajanga eny amin'ny maison de la culture no anatanterahana izany ny andro ny sabotsy ho avy izao. Izay ihany koa tompoko lasy tompoko vava no masaka azona roso tamin'ity androany ity ankasitrahana ihany koa ireo teknisianina sy ireo mpanao gazety niarany salah nafahana nanolotra ny vaovao tamin'ity atoandro ity. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho a manaraka indray veloma tompoko. Thank you.